Le salon de la maison et de la ville. Édition 2022. Magnano mbola tsara amin'ny vahoakan'i Tamatave na antsika mizaha amin'ny réseaux sociaux na ny ankoatran'izay. Nadi Ismaël, mpisehatra agnatin'ny varotra sy ny fanentanagna, maître de cérémonie na koa hoe MC micro ahozintsika. Tanora ny tegna de be nofinofy karaha anao, mahita hoe mbola misy raha tokony avoatra, mbola te hahita tsara tsara misy misy kokoa aketo Tamatave. Noho izany misy événement raika zay aketo, tiako ny mampantatra anao hoe misy ny atao hoe salon de la maison. Efa nisy izy io tamin'ny première édition, de ho avy tsy ho ela ny deuxième Edition. Magnentagna anao za tanora na anao olo maventy zoky antanagna zandry jiaby zay managna nofinofy kara za managna hetaheta te hahita raha tsara amty tanagna ty hoe tongava mijery tongava magnampy ny nofinofinao satria anao mety mbola nagnonofy fa mety akao anao no ahita hoe ity no hi-realiser-nao anle nofy. Salon de la maison a, maro be ny raha hita agnatiny fa arakin'izany anarany izany de salon de la maison io a, misy entreprise maromaro misehatra agnatin'ny varotra, mety hoe matériel izy io koa fagnamboaragna tragno, tsy ny tragno foagna fa mety raha ivelany izany hoe ny exterieur sy ny interieur. De mety tanàgna mihitsy a no afaka amboarinao agnatin'izay raha mety misehatra agnatin'io salon de la maison io. Mety afaka taogna vitsivitsy na mety zao mihitsy koa anao no mitady matériel na raha mety hagnamboaranao an'le tragno, afaka taogna anao mizaha satria haiko hoe anao tia raha manjary, tanàgna milamigna ny tianao, tanàgna mampite hijery anao aketo ary mampite magnonofinofy ny vahiny ho avy hamagny ny tanagnanao. Hatramin'izay za tsy de liagna aminanjy io fa nisy ny première edition de hitako hoe tegna opportunité be ho antsika tanora surtout, eo ihany moa zany ny olo maventy, eo ny tompona entreprise mety mitady mpivarotra na olo mpisehatra agnatin'izay fagnamboaragna tragno zay de magnasa anao ny tegnako, tanagna mety aminao sy mety amin'ny taranaka ho avy no andeha ahorontsika aketo. Za karaha anao, anao karaha za, antsika mila tanagna manjary.